Famiarabanareo amin'izao takarivany alahady fa 5 ny volana febroary izao atao anatin'ny le JT du dimanche fandaharana izay efa arahantsika nandritry ny 2 herinandro teo izay narahantsika ireo karazana vaovao azo atolotra amin'ity alahady ity. Androantsika dia anaraka ny zanam-pandaharana izay efa nomanina tahaka ny portrait, ny toekarena ary ny oianao. Mialohan'izay anefany dia ireto misy vaovao izay nisongadina tamin'ity tontolo andro ity. Teto amin'ity toerana ity no feno rano aliny amin'izao fotoana izao araka ny hitantsika ato aoriana koa ato efa manadio ireo mpiasa ety. Raha ny fanazavana voaranay dia tao amin'ny trano fidiovana sy fanaovana maloto no niakatra ireo maloto ary tonga teto nivon'ity salle de débarquement ity. Dibo-drano alina ny seranam-piaramanidin'ny vato tahaka ny hitantsika amin'ny sary niakatra teto amin'ny salle de débarquement ny rano avy amin'ny trano fivoahana sy avy any amin'ny piste. Niparitaka teto avokoa ny maloto avy any ambany. Nanazava ny antony nahatonga ny fanakorontanana iny ny teo anivon'ny Ravinala Airport, nambaran'izy ireo fa feno ny tantana amin'ny sous-sol ary tsy naharaka ny famoahana ny rano maloto na ny eau usée ary niakatra taty ambony. Teo ihany koa ny fikoriana ny rano avy teny amin'ny piste. Tsy voafeny ny Ravinala Airport ny rano raha ny fanazavana. Ao anatin'ilay asany isan'ilay orana izay zany dia tsentsina nisy tsentsina le regard le voan'ilay rano satria le rano orana rehetra zany malefa makana amin'ny tanimbary sy ny zava-maitso manodidina dia reny koa inondé tamin'ny maly dia niara-tsentsina tao le izy. Zay zany ny voalohany dia ny faharoa hitantsika ny parking ny avion zany ny en piste en pointe de joie le izy. Dia rehefa en pointe de joie le izy dia le tuyau le canal d'évacuation d'eau iny zany tsy naharaka tsony le izy. Zany hoe tsika efa manana fitaovana rehetrarehetra, manana pompe tsika ohatr'izany fa tsy naharaka tsony le tatatra. Dia zay zany nahatonga izy nivoaka fotoana tatatra le ranonorana. Dia izay zavatra izay efa nanomboka moa ny asa. Efa satria amin'ity taona moa tsika efa manao ny asan'ny piste dia tafiditra ao anatin'izay le asan'ny évacuation ana rano. Entitra ny ministry ny fitaterana ny raha nitsidika ny toerana ary nilaza fa efa hatry ny alina dia noezana ny fehezina ny rano tamin'ny fitrohana izany. Io samy manana ny andraikitra sahany avy ka andraikitry ny Ravinala Airport no mitantana sy mikojakoja ary koa manao izay mapety amin'ity seranam-piaramanidina ity. Izay zavatra izay moa zany dia efa eo am-panomanana an'izany Ravinala Airport mba hanao an'izany ataontsika hoe excuse publique izay amin'ny zavatra nitranga tety. Ary efa misy ary koa ireo fepetra entitra izay noraisina raha tsy ilaza manokana izay hoe misy zany ny motopompe. Manoloana izany vonina ny hanonitra ireo entana simba n'ireo mpandeha ny Ravinala Airport ary maneho ny fialan-tsiny amin'ireo mpanjifa niaran'izany olana izany. Oui, s'il y avait des bagages abîmés ou des effets personnels qui auraient été abîmés à cause de ces travaux, il y aurait des dommagements, oui bien sûr. Nous avons des assurances pour ce genre de choses. Par bonheur, je ne pense pas. Par bonheur, les tapis bagages, en fait, mettent les bagages en hauteur, les bagages sur des chariots. L'eau était désagréable mais pas trop haute malgré tout pour atteindre le niveau des chariots. Normalement, il n'y a pas de problème. Mais si tant est qu'il y ait des problèmes, oui bien sûr, nous aurions des dédommagements à effectuer bien sûr. Et nous renouvelons nos plus plates excuses à l'ensemble des usagers de l'aéroport pour ces événements bien involontaires de notre part et que nous allons réparer très vite. Nodimandry androany maraina ny talen'ny serasera ny fiadidinan'ny Repoblika tsy lavina Ralaindimby. Olona efa nanana ny lazany teo amin'ny tontolon'ny serasera malagasy. Ny taona 2014 izy no voatendry andraikitra izany asany izany mandraka ankehitriny. Tao amin'ny televiziona malagasy izy no nanomboka ny asany rehefa avy nandrato fianarana tany amin'ny studio École de l'Eau Cora tany Frantsa.
Niezaka nikaroka foana izy indrindra amin'ny ampivoarana ny haino aman-jery eto Madagasikara. Nirona tamin'ny tontolon'ny kolontsaina kokoa izy ary fantatra tamin'ny fanaovana ny fandaharana momba ny fitampo sy ny zafy-maniry. Ny andraikitra ny toeran'ny tompony andraikitra ny serasera ihany koa izy tamin'ny lalaon'ny nosy taty amin'ny ranomasimbe indianina ny taona 1700. Noho izay fahaizany sy fikarohana nataony teo amin'ny serasera izay, dia voatendry ho nisitry ny serasera izy ny taona 1700 hatramin'ny taona 1700 tamin'ny fitondrana Zafy Albert. Fa anisan'ny nampiavaka azy hatramin'izay ihany koa ny fanandratany ny soatoavina malagasy. Ny teny zany tsy hoe teny manenoneno fotsiny fa ny teny maneho firafitra ny fomba fisainantsika. Ny teny rehetra fa tsy ny antsika rery ny teny frantsay maneho fomba fisaina frantsay eo amin'ny firafina. Izahay eto amin'ny Joimine dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviana manontolo. Androany antsika dia naraka ny zanam-pandaharana portrait ihany koa ary ny portrait voahomana antsika dia fiainana tovolahy iray izay miavaka satria dia 420 taona ny lehilahy Ontina no anarany ary mirefy 2 metatra sy 20 centimetatra ary ao anatin'izay fiainana izay dia misedra olana i Ontina nahoana satria dia tsy mbola voahaja ny zon'ireo olona manana fahasembanana eto Madagasikara ndao ary voarahana ny fiainana izay nijoroan'i Ontina vavolombelona. Ontina ny anarako 24 ans dia avy any Antsirabe telo mianadahy zay ny mpiray-tampo vavy ny voalohany dia lahy avy eo dia izaho ny farany dia izy roa ireo moa zany normal ohatra ny olona rehetrarehetra fa zarery ihany no somary niavaka tamin'ny izay telo mpiray-tampo mirefy 2 metatra sy 20 tamin'ny nanao karapanondro. Teraka tsy ampy vola ny Ontina raha ny fanazavany antony nahatonga ny vatany kely. Ny tombo tahaka ny ankizy rehetra izy saingy nandeha niadana izany. Nanaovako kopy ary zany tsy tena ny daty naterahako satria somary nisy olana kely tao amin'ny hôpitaly hoe zaza mety tsy ho velona dia tsy nety nanao taratasy lory zareo. Fa rehefa volana taty aoriana zay vao hita hoe salama dia zay vao nanamboarina kopy. I Ontina nanomboka nianatra voalohany dia efa nisedra olana. Tsy noraisin'ny sekoly ny tenany noho ny vatany kely loatra saingy nidongy izy ary nianatra ihany. Naharaka tamin'ny fianarana i Ontina. Rehefa niakatra kilasy kosa izy teo voatsapany fomba fijery mpiara-mianatra aminy. Izy rehetra ny tombo haingana daholo dia izany hoe mehita ny ihany zany le kara dia nanomboka teo ny somary ohatra hoe rehefa récréation dia alain'ny ankizy ny goûter ohatrohatr'izany. Dia nasina ny amben'ny zokinay moa za tamin'izany. Anisan'ny tadidin'ny Ontina ireo fotoana nanala fanadinam-panjakana saika tsy afa miditra trano mantsy izy satria lazain'ny tompony andraikitra fa zazakely. Mizoro ny CPE zany za zany tsy nanaiky naterina fa mba tiako ilay mba mandeha ohatra ny ankizy rehetrarehetra foana. Dia za efa mitondra convocation sy ny taratasy feno fa tsy mbola nahazo niditra tao amin'ny salle d'examen satria nieritreretin'ny chef de centre hoe zanaka ny jury hoe miaraka fotsiny dia tsy mahazo miditra io zaza io. Dia nefa ny rehefa naseho ny taratasy dia navelany ihany. Kay moa tsy natakatra latabatra tao amin'ilay salle d'examen zany za. Dia tsy maintsy hoe tsy nipetraka teo amin'ny numéro ny table nisy anahy. Dia nakana seza mitokana mihitsy. Tsy adin'ny Ontina ihany koa ny fiainany teny amin'ny lycée. Dia récréation zay eo amin'ny 4. Dia zareo somary mivoaka aloha tonga dia efa feno mpianatra daholo eo amin'ny varavarana mijery hoe iza zany. Dia tangoronandry zareo misy fotoana tena to dia batainy. Dia hoety mandehandeha an'izay tiana anaovana tonga dia batainy daholo. Dia zokinay moa tamin'izany mbola ray établissement tamiko koa. Dia somary taitra ihany izy hoe vonoiny zareo ve la. Dia tsy vonoino aho za fa tsy afaka mandeha irery mihitsy fa to dia trotroiny foana dia hoetiny mandehandeha mitety kilasy mihitsy. Dia ohatrohatr'izay foana no niainana. Amin'izao fotoana izao taona faha-4 eny amin'ny ambaratonga ambony Ontina ary nisafidy ny lalam-piofanana télécommunication.
Marobe ny mampanahy azy ahoatrin'ny favy tamin'ny fianarany. Anisan'izany ny hoe ho raisin'ireo mpampiasa ve izy. Ankiray soa tiako ihany koa mantsy a hoe hanao chimie dia nanomboka ny salasala za hoe ny table any amin'ny laboratoire avy be daholo dia zaho a zany tsy maintsy hoe mitondra seza miaraka amina foana mety ho sahirana ihany dia zany nahatonga nandrona hoe ndeha ho any amin'ny domaine teknôlôjia kokoa. Mora hoe hanao installation ana antenne eny amina pylône ohatra dia hoe hiakatra miaraka amin'ny équipement mety somary mila ezaka mafimafy. Ny tanjoko loatra eto zany hoe haka ny diplôme d'ingénieur master 2 dia amin'izay fotoana izay ny tanjoko hoe hiditra kokoa amina hoe côté optimisation satria any zany saina kokoa miasa. Fanampon'izay olana goavana tsy ahafahany ontiana manantanteraka ny fikasany eto amintsika ny tsy fahampian'ireo foto-drafitrasa ho an'ireo manan-kilema matoa azy. Foto-drafitrasa izay tsy mifanaraka amin'izy ireo. Ohatra hoe tamin'ny zanaka any amin'ny banky ihany koa izao dia mba tiako zany zaho hoe aleo tena satria tsy voatery ankin-doha amin'olona foana nefany a takonao amin'ny amin'ilay guichet zany za satria foy a tsy haiko hoe destiné ho an'ny olona plus de 1m60 raha tsy diso any norme ampiasaindry zareo dia tsy maintsy hatriny lavitra mitonona anarana izy a za efa mijoro eo nefa tsy hitany izy nefa ny tokony hoe izy mantsy mipetraka dia tsy maintsy makeny lavidavitra kely zany za miteny hoe za le izy. Raha ny fanazavany dia efa nanantona mpitsabo izy tamin'ny mbola kely saingy tsy nahitam-bokany izany. Tafiditra anaty zanam-pandaharana toe-karena isika resaka mikasika ny fikarakarana ny tanana sy ny tongotra manicure na pédicure izay no fiantso azy. Ireo vehivavy no matetika no voasarika amin'ireny na dia efa tafiditra ihany ary ny lehilahy amin'izao fotoana izao mahazo vahana eto amintsika ity fomba fanao ity mantsy. 3 alina ariary dia efa andaniny olona vola 3 alina ariary isan-kerinandro ny fanatanterahana izany fikarakarana tongotra sy tanana izany. Hojerena ihany anefa ireo toerana izay mandatsaka ny fanatanterahana ny sarany fanatanterahana izany manicure sy pédicure izany sy horantsika ny fanadihadiana. Ny fametana ny faux ongle na ho tsy tena izy, vernis miavaka toy ny vernis gel na ihany koa ny vernis effet miroir hoy isika, ireo isany efa misy eto Madagasikara avokoa ary efa betsaka ny vehivavy manjifa azy. 5,000 ariary hatramin'ny 3 ariary ny mametaka izany raha eto amin'ity toerana iray mikarakara ny vatana rehetra ity. Ho azy ireo, ny mpanjifa misafidy mametaka ny ho tsy tena izy no betsaka tonga eto. Resaka faux ongle zao no tena be mpanao eto, vernis gel. Mametaka extension faux ongle mihitsy, extension spéciale, extension. Dia asiana gel le izy, dia ino maharitra hatramin'ny 2 volana. Raha misy savaly ireo olona mandaly eto hikarakara ny hoho isan'andro dia ny 9 amin'ireo liana amin'ny vernis effet miroir sy ny vernis gel. Raha manao vernis permanent zany dia à partir ny 15,000 ariary ka hatramin'ny 30,000 ariary. Ho an'io izao 5,000 ariary ny nanao ity hohony ity. Manokana vola manokana mihitsy hikarakarana hoho na anaovana volo ohatra. À peu près 30,000 ariary ny manao volo dia hoho 15,000 ariary. Eto amin'ity salon iray ity indray ny fikarakarana ny tanana tanteraka na ilay soin complet no tena be mpanao. Ny volana janoary teo no nisokatra ity toerana ity teto Tsaralalàna ka hatreto manjizina ny 4 hatramin'ny 9 ny mpanjifa mandalo eto mikarakara ny hoho tanana sy ny tongotra isan'andro. Izy ireo moa zany tsy mahafantatra fa tsy hoe manicure na pédicure fa izahay maha hoe matianina anay no manoro azy ireo miankina amin'ilay diagnostika izay nataonay tamin'ny hohany dia izay no anoroanay hoe izao no soin tokony mety amin'ity hohanao ity. Eto indray tafiakatra 5,000 ariary ny ambany indrindra raha ny fikarakarana ny tanana fotsiny raha atao izay soin iray manontolo izay.
tarifa zany amin'izay fikarakarana ny tanana sy ny tongotra izay ho an'ny atao tsara lalana manokana dia manomboka eo amin'ny 15 000 ariary hatramin'ny 50 000 ariary izany hoe izy io dia miankina amin'ilay soin na ny entretien izay takin'ilay mpanjifa. Na ireo salon hitantsika ireo aza dia samihafa arakaraka ny fikarakarana ihany ny vola alohan'ny mpanjifa iray. Fa manahoana kosa indray ary ny sara ny fikarakarana raha tsy any amin'ireo salon ny mpanjifa no mandeha. Akato amin'ny trano ito fa efa fotoananay androany. Araka ny hitantsika izao Estelle dia mikarakara ny taovolo sy ny tarehy, tafiditra anatin'izany ny tanana sy ny tongotra, saingy ho anazy tsy mbola manana toerana manokana dia manantona ny tranon'ny mpanjifa izy. Manana page Facebook zany zay dia mandefa publication ao zay hoe izay manao resaka beauté, resaka onglerie, coiffure, esthétique, karakara mariage konko zay à domicile daholo. Dia manao publication zay dia mahita ny olona, intéressé ny olona dia mandefa MP anay dia miantso anay izy avy eo. Ankoatra ny sarandalina izay alain'izy ireo, arakaraka ny toerana andehanany, R2 ariary ny sara ny fikarakarana ny tanana ary 4 ariary ny fikarakarana ny tongotra. 40 minitra mahery ny faharetan'izay. Mety amiko kokoa zany le manao à domicile noho le hoe miasa amina salon satria ny tombony azoko amin'le izy za afaka mandray olona petrapetraka zany ao anatin'le izy moa koa tonga dia hoe za aty amina zany ny vola fa tsy le hoe miandry isam-bolana. Dia moa koa zany tiako koa zany le asa eo amin'ny 300 000 ariary par mois eo zany hoe vola miditra aminay zany. Dia raha kely indrindra izay fa mihoatra konko tsy ferana. Isan'ireo mpanjifa efa zatra mampiantso olona manokana hikarakara azy ao an-trano matetika malala. Mba tsy handaniany fotoana be mivezivezy no iantsony an'i Estelle. Manomana vola mihitsy ako isan-kerinandro karakarana azy manodididina eo amin'ny 100 000 francs eo. Fa mbola ahitana sarany moramora kokoa noho izay ihany ny fikarakarana ny hotongotra sy ny tanana eto amin'ny Remy. Ito indray fanambozana ary anatin'ity elakelan-trano ity no misy antsika amin'izao fotoana izao ary teto izy nandritran'izay efa taona izay. Mametaka vernis sy faux ongles ihany aloha no nataony hatr'izay ka hatramin'izao. Afaka misafidy ny sary amin'ny alalan'ireto efa misy eto aminy eto ny olona tsirairay raha mametaka vernis na amin'ny tongotra na amin'ny tanana. Afaka mitondra sary avy any an-trano ihany koa. Ny sarany 5 000 dia 10 000 dia raha misy faux ongles ihany izy 30 000 francs. 5 000 izy raha ohatrohatr'izao. Tsotsotra ohatrohatr'izao. Fa raha le 10 000 izy dia le aztèque reny. Isan'andro ny mety hoe azon'ny vernis ve? Arakaraka indray mahita 100 000, 200, indraindray eny arakaraka. Raha miisa 30 isan'andro ny olona raisin'ny Remy eto, mitombo avy roeny izany rehefa faran'ny volana na ihany koa rehefa vanim-potoana ny fety. Somary teritery ny toerana eto, saingy efa misy ny lamy manapetraka i Remy ka milahatra ato aoriana atao avokoa ireo mpanjifa. Afaka manao réservation, misy tonga dia misy miantso any an-dalana dia amin'ny réservation. Amin'ny 7 sasany hatramin'ny 5 sasany. Isan'ny mpanjifa mahafatrapo mandalo eto isan-kerinandro ity renim-pianakaviana ity. Ankoatra ireo vola miala amina amin'ny fikarakarana ny taovolo sy ny tarehy dia ny safidiany ho avy eto amin'ny Remy no ny sarany fanaovana hoho izay mora dia mora. 10 000 francs satria 5 000 ny tanana dia 5 000 ny tongotra. Dia nefa ny afa-po tsara. Efa nandeha tamina salon ireny ako nisy fotoana dia mandeha amina mpanao vernis amin'ny sisin-dalana zany no tiako tenenana anazy malaza azy. Fa misy zany ireny ohatrany any amin'ny salon manokana zao raha hoariko amin'ny eto dia lafo be fotsiny nefa ny zavatra vita avy eo mitovy ihany. Mety raha ny hitako zao dia teto aloha ny afa-po anahako.
Remi anefa izay maniry ny andalina ny mikasika ny fikarakarana izay ho izay ary aminavina ny anangana zavatra lehibe kokoa noho izay any aorinany. Saika ahitana ny fikarakarana ny resaka ho avokoa ireo toerana fikarakarana tarehy sy taovolo eto Antananarivo. Tafiakatra 10 am'zato eo ireo toerana fikarakarana taovolo sy tarehy mijoro ara-panjakana eto Antananarivo fa mbola ahitana mihoatra an'izay anefa raha toka isaina ireo tsy manara-dalàna. Isan'ny mampirongatra izany ny fisian'ireo toerana fampianarana momba ny taovolo sy ny fikarakarana ny tarehy. Iray amin'ireo ity izay sady salon efa hitantsika tetsy ambony no mampianatra ihany koa. Karazana matanjaka tsara, misy no malemy reny hitantsika tapatapaka tsy mety manegery, misy no strié. Ireto ankizy mianatra ireto izay manana tanjona lehibe ny hanokatra salon ho azy ireo manokana any aorinany. Za manokana amin'ny anaovako estetika hanokatra ho ana manokana mihitsy mba hananako hoe za maleo tena mihitsy. Tandroko zany tsy hoe hanokatry eto a Madagasikara fa tiako mba andeha andafy any mba any zaho le any. Ity fampianarana ity izay feno ary tsikaritra ho amin'ny sarany ambony ihany koa raha jerena. Charmel formation miarapatoko entoko kasika ny formation en esthétique manomboka amin'ny 2 volana sy tapany hatramin'ny 10 volana ny fianarana ato aminay ny accéléré m'intéressé anao un mois et demi dia afaka ahafahanao mavita ny programme feno tafiditra les manucure, pédicure, soins de visage, maquillage, massage, épilation. Entoko 750 000 ariary ny sarany pratique izany dia 200 000 ariary ny théorie ary 30 000 ariary ny droit. Azonao atao koa nefa ny manao formation modulaire mikasika ny manicure sy ny pédicure fotsiny izany hoe ny manicure 150 000 ariary dia ny pédicure ihany koa torak'izay dia 2 semaines eo no anaovanao azy. Aleonao misafidy an'ilay feno. Mampiditra foana izay isan'andro ka raha mbola misy ny toerany ao anatin'ny fampidirana mihitsy izao zahay. Efa maro araka ity fanadidina ity ireo olona samy mandany vola amin'ny alalan'ny fikarakarana ny hoho eto amintsika. Azo hitarafana ny fahasalaman'ny olona iray ihany koa ny fahaizany mikolokolo ny tenany ary ny toetra ny hohony. Sehatrasa iray be mpanjifa ihany koa raha ny fikarakarana ny vatana eto amintsika raha ny hitantsika tamin'ireo salon ireo saingy olana ny tsy fanarahan-dalàna maro. Taoriana izay fanarantsika ny zanafantarana toe-karena izay ary sy dia miditra ao anatin'ny oyanao isika amin'ity andro an'ity dia ny fahafantaran'ny olona ny antsoina hoe scoutisme no nantaniana ireo karazan'olona izay nifanena amintsika teny anivon'ny fiarahamonina teny inona ary no mety ho valin'izany izay no arahantsika avy hatrany izao. Hono madama ina fahafantaranao an'izany scout zany? Scout ve fikambanana tanora zany ao amin'ny fiangonana manao asa soa izy ohatr'izay. Ny atao hoe scout fahafantarako azy dia le fikambanana tanora ny anaty fiangonana. Ny fahafantarako anazy zany nan'Andriamanitra izy ahiraka Andriamanitra. Fikambanana mana tsara ny tany. Ny scout zany ao amin'ny fiangonana aloha voalohany indrindra dia mianatra ao ny fiainana maha-kristiana. Ny fahafantarako scout zao dia fikambanana masina manao asa soa ohatran'ireny amin'ny miaramila reny. Mba manomeza karazany ary hoe ianao avy amin'ny fiangonana izay fantatrao. Ohatra hoe scout amin'ny katolika dia amin'ny protestant ohatra hoe mpanazava, tily, vorokely, maromaro. Baden Powell ny lehibe namorona scout zany zay. Ny karazany be dia be any amin'ny FJKM zay sampana tily, sampaty. Dia any amin'ny any amin'ny katolika misy ohatrany hoe louveteau scout ohatran'ireny zany.
le skoto aloha be da be le skoto fa ohatrany efa tsy tadidiko tsony le izy zay anarana skoto fotsiny ve skoto faneva zao nefa hitako fa henoko amin'ny zanakanabaviko nanao an'izay skoto zay dia izay nataony hoe skoto faneva avy atao madinika zay vao atao madinika izy atao madinika katolika entompoko tena tsy haiko hoe mpanazava sy tily ngamany misy daholo ny fiangonana FJKM ohatry hoe sampanamena zao ny skotiny FJKM na ny FLM koa manana an'izay sampanamena dia sampanamavo dia ao koa le sampanamavo hoe lovitao kely reny zany dia mpanazava dia ny katolika hoe kiady ohatrohatr'izay ohatra hoe lovitao tily dia izay andry ny ala loha teneniko koa fiangonana misy zany aloha zao FJKM. Hitantsika teo tamin'ireny valiteny ireny fa dia fikambanana iray noforon'ny Baden Powell na biby tamin'ny taona 750 ny skotisma tanjona tao anatin'izany sy ny anabe ireo tanora ara-batana ara-tsaina ary ara-panahy ihany koa raha toka miraikitra miankina amin'ny fiangonana ny skotisma misy ihany koa nefana ny skoto laika amin'izao fotoana izao ary dia mikambana ao anatin'ny firaisan'ny skotisma malagasy na ny FSM. Arak'izany dia mifarana ohatreo ihany koa ary ny fotoanantsika amin'ity takariva ity saorana ianao niaraka taminay hatramin'ny fiafarany manome fotoananao indray rahampitso alatsinainy eto amin'ny logité amin'ny fitora sasany hatrany toy kosa ny fandarana eto amin'ny Dreaming. Veloma tompoko.